MG Battlema, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Université PEF, parcours études et formations, département formation en ligne. Université PEF, Manu Chawano, ni fin pas la limbao. Université PEF, l'excellence à portée de main. Nisy fiovana firy no tiazon Madagasikara mikasika ny ady amin'ny kolokolo tao anatin'ny valitona. Tsy hitantaratra ireo paikady sy rafitra napetraka. Na raha ny filazana fa atao laharam-pahamehana ny ady amin'ny kolokolo eto amin'ny firenena. Mikasika ny anovan'ny fomba fametrahana filohana delegasiona manokana eny anivon'ny kommunina na ny PDS ny fanjakana. Io no mamaika azy ireo hikitika ny lalàna 4.5 tsipika 20. Hoy ny solombavam-bahoaka sy ny mpanao politika. Tsy manaikitra amin'ny farany ny fitohizan'ny fanamboaran-dalana amin'ny faritra hafa ivelan'ny tetikasa Tanamasoandro, mponina eny Tsimabe omby Meritsatosika. Misy tsy mazava ambadika izay ary efa maro ny fitaka sy ny fampanantenaina natao azy ireo. Ratsy ny kalitaon'ny paoma ho an'ny faritra vakina karatra tamin'ity taona ity, kely ihany koa ny vokatra azo ireo tantsaha, izay natsiaro ho sahirana manoloana ny habetsaky ny lotsakorany. Mitoetra ny fifandonana mahery vaika eo amin'ny tafika israeliana sy ny vondrona Hamas, mitohy ankilan'izay ny fametrahana fifanarahana ampitsarana ny ady, ahafahana mamolotra ireo takalonaina ampelatanany Hamas sy ny antsipidian'izay. Ankafaliana hatrany tombonkilasia tombovavy no itsidihana indray ny tokatra anao amin'ity alety tonga soa atao anaty fotoana ny fampalalam-bavao. Aterina ny araba ary manasanao ihany koa hanaraka izany. Matoan-dahatsoratra no dia hanokafantsika ny fampalalam-bavao amin'ity alina ity. Tao anatin'ny valitaona tsy nisy fiovana firy no notiazon'i Madagasikara mikasika ny ady amin'ny kolokoly. Nankaiza avokoa arak'izany ireo paikady napetraka iadiana amin'ny kolokoly. Nolazaina fa tolérance zero ny atranga kolokoly eto Madagasikara. Atao laharam-pahamehana ihany koa ny fampiarana ny lalàna tao anatin'izay apetraka ireo rafitra rehetra ahafahana manatsara ny ady atao amin'ny kolokoly sy ny maro hafa gaeton Andretsilavo. Mampanahy ny zava-misy eto Madagasikara raha ny ady amin'ny kolokoly no resahana. Araka ny tatitra navoaka ny Transparency International mikasika ny IPC 28.8 androany, manana isa 50 amin'ny isa 100 i Madagasikara ho an'ny taona 28.8, raha toa ka 40 amin'ny isa 100 izany ny taona 28.8. Vato iray ve dia mba ho aiza? Izay ny fanehoan-kevitra ataon'ny hafa, indrindra ireo tomponandraikitra mahatsiaro fa voakasika manokana na tamin'ny nataony na tamin'ny asa tsy vitany na ihany koa tamin'ny raharahaniarahan'ny asa tamin'ny hafa mamofompofo na kolikoly. Tsy izay ny olana hoy ny Transparency nanampy fa i Madagasikara tsy niova ary tsy nahavita na natratra ny isa farany ambony azon'ny Madagasikara ny taona 2020 raha io ady amin'ny kolokolo io no resahana. Io taona 2020 io tafiakatra 2030 amin'ny isa 100 no azon'ny Madagasikara. Taorian'izay tsy natratra izany intsony nandritry ny 8 taona. Nankaiza avokoa araka izany ireo paikady napetraka iadiana amin'ny kolokoly nolazaina fa tolérance zero ny kolokoly eto Madagasikara. Atao laharam-pahamehana ny fampiarana ny lalàna, apetraka ireo rafitra rehetra ahafahana manatsara ny ady atao amin'ny kolokoly sy ny sisa. Tsy misy vokany ireo raha toa ka tsy nahitana fiovana goavana ny ady amin'ny kolokoly teto Madagasikara nandritra izay 8 taona izay. Ny kolokoly izay miteraka fahasamihafana sy fanavaka vahana eny anivon'ny fiarahamonina. Ny kolokoly no mametra ny fisitrahan'ny mponina fahasalamana, fanabeazana, herinaratra, rano, fidiovana sy fanadiovana ary tsy lazainy intsony ny kalitaon'ireo eto amintsika. Ny kolokolo no mamparefo ny sehatry ny fitandrahana harena kibon'ny tany, ny jono, ny fiompiana sy ny fambolena, indrindra ireo volofanondrana toy ny lavanila sy ny jorofo. Ny kolokolo no mamotika ny tontolo iainana ary mampanano sarotra ny ady atao amin'ny fiovan'ny toetrandro. Ny kolokolo no mahazo vahana amin'ny tsenam-barom-panjakana isan-karazany maro samihafa ka mamparefo ny demokrasia.
mahatonga ny fividianana safidim-bahoaka ka lasa fitaovana politika hatramin'ireo olona natao hitsara sy hampiatra ny lalàna. Tsy misy zava-baovao eto Madagasikara ireo, zava-misy iainany mponina avokoa ireo ary tsy nisy fiovany izany tao anatin'ny valotaona nifanisy. Teboka maromaro no narosin'ny transparansy ho fanatsarana ny ady amin'ny kolikoly eto Madagasikara, fa ny tsara asi teny dia ilay hoe fotoana izao ijerena mihoatra ny sisitany malagasy mikasika ity ady amin'ny kolikoly ity. Maro amin'ireo tranga kolikoly no tafavoaky ny faritry ny nosy, saingy ny rafi-pitsarana sy ireo ezaka rehetra natao hiadiana amin'ny kolikoly dia voafetra ho ato anatiny. Dingana herisoana amin'izany voalohany ny fametrahana marina ny fahaleovantena ny fitsarana, ny fanafoanana ireo karazana iminite ka tsy hisy intsony ny tsy maty manota. Raha vonina iroso amin'izany ny mpitondra ka hiady amin'ny kolikoly, tokony hiavaka sy hazava tsara ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ireo avy any ivelany raha tsy ilaza afa tsy ny sinoa. Ny zava-misy iarahany rehetra mahita, indrindra any amin'ireo toerana voakasika, fa any amin'ireny toerana ahitana volamena tsara kalitao eto Madagasikara ireny no misy ireny sinoa ireny. Lazaina fa manao drakaka izy ireo ao Voemara, Ambanja, Morondava, Ampani, Maintorano sy ny sisa, fa tena izay tokoa ve sa zavatra hafa amin'ireo toerana voalaza ireo ka ino no anakonana azy sy ambara amin'ny fomba ofisialy? Mazana matsy izay tranga izay tsy ara-dalàna, tsy hita soritra ary tsy voafehy. Tsy amin'izay toerana misy volamena ihany ahitana sinoa ihany koa ny toerana misy safira. Tsy ny sinoa ny ratsy amin'izay fotoana, fa ny mpitondra fanjakana tokony hamaritra mazava ny fiaraha-miasa amin'izy ireo ka ho hita soritra, ho ara-dalàna ary ho voafehy ireny sehatra ireny. Mety ho efa napetraka mialoha izany fiaraha-miasa mazava izany, fa noho ny kolikoly mihamanjavona ny tena marina, takony ny fitiavam-bola ka afaka manao izay tiany atao izy ireny. Mila mahay manavaka tsara ny fandrosoana marina izay mitondra vokatsoa ho an'ny vahoaka sy ny firenena iray manontolo isika. Mila olona vonona sy saha hitondra fanovana izany rehetra izany, fa tsy mijanona amin'ny resaka sy fampanantenana fotsiny ihany. Raha nitsy mantsy izay fahavononana izay, tokony ho niatsara ny isa azon'ny Madagasikara mikasika ny ady amin'ny kolikoly na dia ny 5 taona farany fotsiny ihany aza no resahana. Izay ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampalalam-bavao any androany, fa mihemitra hatrany Madagasikara mahakasika ny ady amin'ny kolikoly. Raha ny zava-misy tao anatiny 10 taona farany no jerena hono teo anivon'ny transparency international tamin'ity androany ity, tsy ampy ny paikady ary tsy hitataratra ihany koa ny fahavononana avy amin'ny fanjakana na ambe teny aza ny anafoana ny kolikoly. I Madagasikara izay nihemitra ho laharana fa 5-70 amin'ny firenena 80 manerantany ao anatin'izay ady amin'ny kolikoly izay. Mbola lavitra ezaka ny famongorana ny kolikoly eto Madagasikara amin'izao fotoana noho ny faharefon'ireo rafitra miady amin'izany eto an-toerana ho ny teo anivon'ny Transparency International Initiative Madagasikara androany. Vokatr' izany, nihemitra ho laharana fa 5-70 amin'ireo firenena 80 manerantany Madagasikara eo amin'izay sehatry ny ady amin'ny kolikoly izay, araka ny IPC na ny Indice de Perception de la Corruption 2020. Raha toka nahazo noty 50% ny taona 2020 i Madagasikara, ny 50% kosa izany araka ity IPC 2020 ity hatrany. Nanamafy ny Transparency International fa ny fisiny tsy maty manota no izy mbola mampirongatra ny tranga kolikoly goavana eto amintsika raha ny fanazavana. Mbola misy foana ny tsy maty manota eo amin'ny lafiny kolikoly indrindrindrindra amin'ny fitantanana raharaham-panjakana. Izany tsy maty manota izany dia vokatry ny fampiasana ny fitsarana ho fitaovana fanenjehana ara-politika, anisan'izany izay ao anatin'ny antony ihany koa tsy mampivoatra io notintsika io dia ny tsy fahampin'ny tetibolam-panjakana izay apetraka na atotona ao anatin'izany ady amin'ny kolikoly izany tao anatin'izay taona amin'ny fanezize, satria tsy dia nisy fivoarana firy izany notintsika eto Madagasikara io tao anatin'izay 10 taona amin'ny fanezize izay. Ny antony iray hafa ihany koa izay azo lazaina dia hoe mbola tsy tomombana foana ny fanarahantsika ireo teny nomena eo amin'ny lafiny iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny fanasiniavana ireny fifanarahana samihafa ireny, tahaka an'izany ohatra ny Convention des Nations Unies contre la Corruption. Misy ihany koa ny fifanarahana samihafa eo amin'ny vondrona afrikana sy ny sisa. Rehefa mbola tsy tanterahana ireo teny nomena ireo dia mbola mandringa foana ilay ady amin'ny kolikoly.
Na teo azy ireo fanairana sy mifampanenona lakilosy izay efa nataon'ireo firaisamonim-pirenena isan-karazany makasika izay ady amin'ny kolokolo izay. Mbola lesoka goavana ny tsy fisian'ny fanavaozana ny sady amin'ny fihindrafim-panjakana miady amin'ny kolokolo eto amintsika raha ny fanazavana hatrany. Efa nisy foana fanairana rehetra ohatr'izay fa araka ilay nazavaiko teo a dia mbola mila fongarina aloha ilay tsy maty manota eto amintsika ary ovaina koa ny sata mifehan'ireo olom-panjakana samihafa zany zay arovany dia atao hoe immunité, zany hoe milaza moa zany io sata anankiray io hoe raha ohatra misy olona amin'ny tanàna andraikitra tahaka an'izao na tahaka izao anatin'ny fanjakana dia tsy azoko tiana mihitsy izy a raha tsy misy a ny autorisation de mise en accusation avy any amin'ny assemblée nationale na tratra ampabe maso ambodiomby ara ilay olona zany hoe nanao kolokolo. Zava-misy anefa dia mbola tsy namoaka an'izany karazana fanomezan-dalàna anenjika izay olona tompona andraikitra ara-panjakana voapanga zany zany a ny anteny miara-pirenena hatreto. Dikan'izay dia voaro foana zany ireo olona ireo raha hitantsika tamin'ireny tranga samihafa ireny rehefa misy ny fanodikodina mbola lehibe dia ie misy tokoa olona migadra fa matetika tsy ilay olona eritreretina hoe nanome baiko an'ilay izy na tle tena tompona andraikitra lehibe fa olona any ambanimbany toerana any a ny atao hoe boky emisaira angana tsy fantatra ka zany hoe mila fiovana rafitra sy fomba fanao mihitsy sika eto Madagasikara. Rehefa mbola mifampiaro foana ireo mpanao politika sy tompom-pahefan'ireo a tsisy fivoarana mihitsy zany. Raha tsy aivina teo amin'ny larana fa 8/17 tamin'ireo firenena 57 i Madagasikara teo amin'izay ady amin'ny kolokolo izay ny taona 2020 izay nanana ny noty 2/30 araka ny IPC 2/20. Folo taona mahery teo aoriana ny emitra ho larana 15/17 amin'ireo firenena misy 8/17 indray i Madagasikara izany hoe nisongonan'ireo firenena maherin'ny 7/20 isa no nitifisian'ny paikady mazava eo amin'izay ady amin'ny kolokolo izay. Pirofo mivaingana izany fa tsy manam-piniavana amongotra ny kolokolo ireo mpitondra ny fanesy raha hitita ny remarky ty hatrany. Ankilany nitotosaina androanyteny anosy ny fanolorana amin'ny fomba ofisialin'ny IPC 2/20 andrasan'ireo mpisehatra amin'ny ady amin'ny kolokolo aorian' izao ny paikady arosin'ny mpitondra fanjakana manoloana izany. Andrasana ihany koa ny famongoranaireo tsy maty manota izay voasaringotra amin'ireny tranga kolokolo avolentana izy teto amin'ny firenena ireny. Tontolon'ny politika mikasany anova ny fomba fametrahana filohana delegasiona manokana eny anivon'ny kommuna na ny PDS ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Io no mahamaika azy ireo amin'ny fandrosoana ny volavolana rijatean-dalàna manova ny andinin'ny sasany anatin'ny lalàna 4/50 tsipika 20 hono solombavam-bahoaka sy ny mpanao politika. Trango izay manam-pirofo ny jadona sy ny tsy fanaran-dalàna amin'ny fitantanana ny firenena sy ny fiatrehana ny fividianana indrindra raha toa ka olona tsy mpiasam-panjakana anana firehana politika no apetraka amin'izay toeran'ny filohana delegasiona manokan'izay. Resabehatra amin'ny androany ny fikasan'ny fanjakana anovany andinin'ny sasany anatin'ny lalàna 4/50 tsipika 20 mifesy mandamina ny vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana. Raha ny fanehokevitry ny solombavam-bahoaka toy ny jadona sy ny kopisoroka nataon'ny fanjakana nandritra ny fividianana ambolehetra ny 9/10 ny zava-misy antony teboka maro anatin' io lalàna izay nampiatsoana fivoriana maikio no manohy toyna azy ireo ka izao tonga hatramin'ny fandikana sy fikitihana ny voalaza ny lalàna izao indray ny io volavolan-dalàna io ny manaitra ao anatin'la izy dia zao nahoana no amin'ny fotoana efa tapitra ny mandan'la olom-boafidy ary efa tokony efa olom-boafidy vaovao no ao no ale zay vo alefa le amendement ny voalazan'io lalàna io mantsy 2014/020 any amin'ny 5/20/30 any angamby izay a dia ny hoe rehefa ao anatin'ny 2/10 farany amin'ny manda ka misy fahabanga toeran'ny olom-boafidy dia eo no ahafahana mametraka delegasiona manokana. Delegasiona manokana izay misy filoa dia misy filoa lefitra roa zany hoe tsy mandeha rery akory ilay PDS ilay président délégation spéciale na filoha délégation manokana fa ekipa no hita ao anatina délégation manokana ekipa ray fa tsy olona ray. Dia izay le mampametra-panontaniana hoe
inona no mahamaika raha efa tapitra le mandaty eo no miezakazaka iantsoana fivoriana tsy ara-potoana mihitsy ilay amendement na fikitihana n'ilay lalàna 2014-020 io dia eo no ilana ny délégationna manokana fa tsika izao efa tapitra mihitsy le mandat efa ivelan'lay roa mbiny folo volana mihitsy efa disposition hafa manokana mihitsy ny tokony ho raisina fa raha izao no anao o tery vaimanta hoe ahafahana manendry délégationna manokana aorin'ny fahataperan mandat dia izay le mbola manamafy an'ilay hoe didijadona ny itondrana an'lay firenena satria izay mapety an'ny lafa politika avy ampitondra fanjakana no hitrreto voapirofo zao fa tsy manana ny fahavonoana na metraka ny fitsinja raha-pahefana tena izy ny fanjakana isan'ny kinendrin'izy ireo ny ampivangongo ny fahefana ampilatanany ankoatra ny fanendrina ny governemanta sy ny governora io indray mikiry biby amin'ny fametrahana ny pds ary tsy menatra ny mampiariary mipaikady malotony raha ny voalaza ao anatin'ilay hoe mety ho fanovana ao amin'io andinin-dalàna io a dia ny ahafahan'ny fanjakana fanjakana ho a satria fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny solotena mpanjakana na zany ny préfet na ny ino ty izy lehibe ny distrika fa indrindra indrindra ministry ny atotany azay nyvoalazan'ny lalàna ministry ny atotany no manendra ny délégationna spéciale dia mba hahafahan'ny fanjakany amin'ny alalan'ireo solotenanyireo mametraka olona hafa ivelan'ny délégationna ivelan'ny mpiasam-panjakana ny antony arovan'ny lalàna tany alohany hoe tsy maintsy mpiasam-panjakana dia satria hitantana vonjy maika ny raharaha eny fotiny io olona io ary rehefa tsy olom-boafidy dia naleo a mpiasam-panjakana amin'ny alalan'ilay fanendrena délégationna manokana ny olana nefa dia zao to hoe mirona makany amin'ny fahafahafanjakana manendry olo-kafa ivelan'ny mpiasam-panjakana io fanamboarana an'la lalàna io zany hoe olona hanana firehana politika io zany ho mpanao politika io zany fa tsy olo-tsotra fotsiny mihitsy io zany hoe rehefa tsy isy ny fifidianana rehefa tsy hoasiana ny fifidianana dia efa apetraka de melo tsy mandalo fifidianana ny fironana politika eo amin'ny ilay toeran'ny be ny tanàna sy ny olom-boafidy eny fotiny ny fitondram-panjakana zao dia milokaloka hoe hanova fomba famindra vaovao a fomba fiasa vaovao a e ka zany ve no fomba fiasa vaovao zay andrasana am'izao fitondrana zao ka mitodika manokana amin'ny tompona andraikitra zany a tsirairay avy indrindra ny fahefana mpanao lalàna zay ao anatin'ny fivoriana tsy ara-potoana am'izao fotoana zao eny fa na de izany ara dia mampametra mpandaninany maro satria ao anatin'ny feritoana foy a no andiniana lalàna zay ataoko hoe miankina betsaka amin'ny vonjym-bahoaka itsinjara-pahefana zany indrindra izany fifidianana be ny tanàna zany ka apetraka amin'ny tsirairay a ny ataoko hoe feo fieretseretany amin'izay akta raisiny zany tafiditra anatin'ny fividianana akaiky ny vahoaka indrindra na ny élection de proximité ny fividianana be ny tanànany sy ny solombavam-bahoaka raha efatra mitondasa no nanaitra ny fanjakana sy ny seni amin'ny fanomanana mpisehatra politika izao ny zava-misy amin'izao fotoany izao tapitra ny fitoam-piasany ny be ny tanàna sy ny mpanolotsaina mikorotana ny asa mandraharaha eny anivon'ny kommuna saingy tsy mbola ho atoato ny fividianana raha ny kajy ny fitondram-panjakana ao anatin'izay tontolo ny politika izay hatrany dia miroso mankany amin'ny krizy posta elektoraly hatrany madagasikara araka nefa no vinavinaina hatrany amboalohany hony teo anivon'ny cellule de crise diovy madagasikara ankoatra io manome vahana sadya ny andry rajoelona ny fividianana ho avy eto amin'ny firenena manoloana ny tsy fanarahan-dalàna maro mitranga manoloana izay fity ny koloana miditra anatin'ny krizy lalina ny zava-misy eto madagasikara ankehitriny ndra nambarany teo anivon'ny cellule de crise diovy madagasikara mialohan'ny fanendrenany governemanta no efa hitatahatra ireo tsy fanaran-dalàna maro ireo zava-misy ankehitriny ihany koa ny fanososena ny fiandrianam-pireneny sy fanitsakitsahana ny lalam-panondrenana atrany amboalohany hoy atrany ny fanazavana ary zao ntsika miresaka izao a
dia tena miroso lalina ao anatin'izay krizy politika izay zany a isika amin'izao vanim-potoana ifampiresantsika izao. Antitra anterinay fa izahay a cellule de crise diovy Madagasikara dia tsy manaiky mihitsy ny maha filohan'ny repoblika na Andriamatoa Andry Rajoelina efa napetraka i mazava fa transition unilatérale no misy amin'izao fotoana izao, zany hoe vanim-potoana ny tetezamita mitanila isika izaontsika amin'ny fampiresaka izao zany. Hitantsika ombenombeny araka nefa ambaranay a fa lay hold up electoral niainga tamin'ny fanososena ny lampanorenana, niainga tamin'ny fanososena ny fiandrianam-pirenena, de hitantsika fa miteraka mandeha makany amin'izay krizy poste elektoraly resahana izay. Ankoatra izay, miteraka ny fahatrana lanina iainan'ny Malagasy amin'izao fotoana ihany koa ny fangejana ny fahefana ataon'ny fanjakana fohibe ny zava-misy eto amintsika, izay sary fotsiny ihany ny antsoina hoe fitsinjaram-pahefana. Misy ireo ministra lazaina fa ho sekretera d'etat sivy mbola ho tendrena. Dikan'izay zany tsy manaja ny fenitra misy eratany le na de frappe de gouvernementa fotsiny. Izany sekretera d'etat zany tompoko dia ministra ombany fahiny ministra efa voatendry zay ny anankiray. Dia fantatsika rehetra fa any amin'ireo commune rurale rehetra reo de misy amin'izao efa ela zany hoe efa nitenenin'ny namana kordo hoe telo isanjato toy ny amin'ny teto volam-panjakana ihany no makany amin'ny ifotony, nefa amin'ireo de misy mpiasa tsy misy afa-tsoroa nefany a tsy mandray karama raha tsisy tonga any amin'ny faharoapolo ny volana zany efa mihoatra ray taona zay vao mandray karama reo olona reo amin'ny alalana subvention. Zany hoe le vola tokana amparosoana ny firenena ary ny fampanosoana firenena dia tsy maintsy mangavainy fotiny de tsisy fa atelo ny fanjakana fibe daholo le tetibola. Nanamafiny tsy andray anjara amin'ny fifidianana ho avy izao teo anivonivondrina ny toko politika ireto, fifidianana izay efa fantatra mialoha fanomevana ny Andry Rajoelina hamaritra vovonana nasionaly araka izany izy ireo ary miantso ny vahoaka malagasy ho tonga saina manoloana ny zava-misy ankehitriny. Fa tsy anaiky hatramin'ny farany ny fanitsakitsahana ny asim-piandriana amin'ny izay misy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ny antenimiera ny ray aman-dreny ara-drazana sy ny foko malagasy araka ny fanambarana nataon'izy ireo tamin'ity androany ity ny olom-pirenena mizaka ny zom-pirenena malagasy ihany no azonoana fa hiady ho an'ny tombontsoa ny malagasy maro anisa fa tsy ny frantsay. Raha ny fanazavana hatrany, mitohitra ny tolona natao tamin'ny 47 ho fanafana ny Madagasikara eo ambany fiahian'ny frantsay ho ny antenimierany ray aman-dreny ara-drazana sy ny foko malagasy androany. Tsy azo ekena trano hoy izy ireo ny mpitondra izay tsy manana ny mamy malagasy azy intsony. Ny tolona izay nataon'ireo ray aman-drenibe teo aloha ny amin'ny amerenana ny asim-piandrianam-pirenena izay tokony hamafisy ny malagasy maro anisa amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana. Hatramin'izay aloha matotsy tafita le tolona 47 dia misy dikany le izy hoe tsy avelan'ny frantsay ho vositra eo-pelatanany Madagasikara. Ary amin'izao koa dia mbola zay ihany no mitoetra satria hitanareo tsara ny zavatra misy amin'izao fa regime macronien no misy eto Madagasikara, zany hoe vazaha mihitsy gouverneur vazaha mihitsy zany no napetraka hitondra ny tany sy ny fanjakana saingy vazaha mainty ary tsy malagasy indrindra indrindra. Ka ny tolom-panafahana 47 dia mazava ho azy hoe tsy maintsy alainy Madagasikara lananao anatin'ny la faribolan'ny fanjanahantany dia tsy maintsy manangana fanjakana vaovao tsika malagasy mametraka azy dia malagasy no mitondra ny tany sy ny fanjakana. Izay zany le lalana amin'izao ary sorana zanahary fa ny tranga misy amin'izao zany mpianapory foana eo anatrehan'ny malagasy rehetrarehetra hoe io ara le izy fa mipotra fa tsy tompontanytsika, tsy tompony inona moa zany, tsy mpiandromby vola vita, tsy tompony fampamerin-doha fa ny tompony ireo mitondra azy ireo, ireo mba tsy kombakomba ao anatin'ireo. Tsy azonoana araka izany fa hijery ny tombontsoa an'ny vahoaka malagasy maro anisa ny mpitondra ankehitriny izay efa nanary ny zom-pirenena mahamalagasy azy raha ny fanazavana hatrany. Izy eo aminay ray aman-dreny zany dia izahay zany tsy meritreritra azy hoe filoham-pirenena hoe président de la république zany fa aminay a
de karazany governora frantsay napetraka frantsay anavao ny fanjaka ina ty fanjanahana ny Madagasikara indray izy io ka raha izay no izy de mazava ho azy fa tsy tady ny tombontsoa amin'ny malagasy mihitsy izy fa tsy maintsy ny tombontsoa ny firenena izakany zoary no ary fizakana zo frantsay raha teo le lalàna mikasika an'izy io ny fantatsika rehetra fa misy lalàna enjana be ao anatiny ao hoe zay olona mizaka zo pirenena frantsay rehetrarehetra dia tsy maintsy miaro ny tombontsoa amin'ny frantsay na hany amin'ny tany misy azy aza na dia filoham-pirenena izy na ministra izy ninina izy dia tsy maintsy miaro ny tombontsoa amin'ny frantsay ka tsy azo antoka mihitsy no eritreretana hoe izy eo dia hiaro ny tombontsoa amin'ny malagasy. Nisy manoloana io ny feonambesin'ny atrikasa izay nataony antemerandray amandriny ara-drazana teny akadikily lafy androany atrikasa izay tafiditra ao anatin'ny fifampiarabanana tratry ny taona fa eo ihany koa ny hidadavam-bahaolana makasika ny fanalana ny Madagasikara ao anatin'izao fanjanahantany amin'ny endriny vaovao izao. Iazo ny meritsatosika ny tsy mabe ho ny vetivetisika ao anatin'ny tetikasa tanamasoandro sy ny mandidina azy. Tsy manaikitra amin'ny farany fitohizan'ny fanamboaran-dalana amina faritra hafa ivelan'ny tetikasa tanamasoandro ihany koa ny mponina eny an-toerana amin'izao fotoana izao. Misy tsy mazava ambadika izay fanamboarana izay hoy izy ireo ary efa maro raha ny fanazavana ny fitaka sy ny fampanantenana tsy natao nyseho teny an-toerana Gaeton Andriantsilavo. Nafana ny ady hevitra tamin'ireo mponina manodidina ny tetikasa tanamasoandro sy ireo tompona andraikitra hanamboatra ny lalana iny tsy mabe omby imeritsetosika. Raha ny fanazavana, lalana hafa tsy misy ifandraisany amin'ny tetikasa tanamasoandro no amboarina ahafahana manampy ny mponina. Tsy nanaiky nefa ireto farany ary nilaza fa efa leo mboananana ka tsy tia zava-boribory intsony mikasika ireo fampanantenana nomena saingy tsy misy tanteraka na iray aza hatramin'izao. Satria manino delimitation an-tanamasoandro io any tsy indray mandeha n'io ve mipetraka ny ovo ny tombo ny ena ny tombo ny ena ino ho atao le lalana fambara vorona raha ho ny tompoko matahotra ka indrindra fa fambara olona aza hitako aza mahita ka hoe iny ray ny delimitation any tanamasoandro any ny tena iandreo ary zay ny tena andavany marindrano manompoko zao ny manao hoe le 640 hectare hitarainana renareo le lafi nysaka le lafinay ny felantananareo fa raha ny faladia ambany loatra azakitihana mba tsisin'ny olana fa izao natao ny tanamasoandro tsy natao ny tanamasoandro io a zao zay fa raha vity io a ho farafahoriny zahay. Efa maro ny lainga sy ny fitaka nomenanay hoy izy ireo ka tokony hazava tsara izay tena tia nahatongavana amin'io fikasana hamboatra lalana io. Nareo ane ka manomboka atreto e ka tsy andeha amin'ritsony e efa ty lalana voatao ty ny lalana izoranareo noho izany zany zavatra zany de manatena ohatra ny hoa tombo na itompo satria ohatra ny kisarisary zany anaovana an'iny lalana iny de tsy fantatra na nanahoana ny fomba nreto voko reto nanahoana zay ane ka tsy hatakatra anao planina tsy nanaiky hatramin'ny farany araka izany ny hitohizany hitetikasa fanamboarana ny lalana ny mponina amin'ireo fokontany misa enina tokony hisy ny fifampiresahana mialoha ahafahana miroso amin'ny hitetikasa tahaka izao. Mipetraka avy tany ny olana ao anatin'izay satria mienjany tady mienjany roa ny tady tahaka an'izao fahatongavanareo zao ny olana nitranga eto zay tsy mety nareo misisy tranga ny olana vo izao ara zany de zany ny olana de andeha hoany mananiny mananiny de mananiny mananiny ididozy ianao andre matotalera natanteraka an'izay satria le olona tsinona tsy mety fa izaho ny teny afarako aminareo nyresaka tamin'andre mato sefy sante za le omaly de ozy ah mantsy azy iza ho a de antsonareo ny antsonao a de zao olona matapa-kevitra tena ifotony mihitsy hoe iny fo ampolototo miresaka tsika milamina ny zavatra rehetrarehetra ino atao ty tsy atao mipetraka samy fanatsy fa izahay raha izay no mitranga de zay manana ny anjara birikinay raha izay vahoaka batra oga reto mitondra zay vitanay zay de ny fiarovana ny tompo ny zavabita iombonana fa rehefa tsy zay no mitranga de matetika ny zavatra misy de za manomboko tena misy plaky vaovao be renina anao de asiany zalaza soratra maloto de inona ara ny dikanyity zavatra teo satria maninona
le olona rehefa tsy voataiza fa voakitikity any tombontsoany dia mitsinjaka amin'ny tiny tsinjahana izy dia atombony any zavatra kely ireny dia omby ho aizy ity fotodrafitra asa zay mahafinaritra atao amin'ny président ato anatiny ity trois cent quatre vingt onze ity raha ohatra tsika hifanenjana foana fa ho zay hoe ajao zay cahier de charge hifanarahantsika ataovy eo amin'ny trois cent quatre vingt onze ny tanamasoandro a dia aza nikitikitika ty nareo dia alao zay tena hipetraka fampanotsona tompoko dia zao mifanjakana mantra matotsy mandroso ny olona tena tsako no miteny an'izany efa fitopolo taona latsaka zao tsara raha natafita ny zanako hianatra satria maniny mantra mifanjakana tsisy zavatra vitanay dia tsotra be le izy ataondray io ampiorooro anay ataondray io nanay mozy irapaly eteo omena sinosonykarana ny io any io fafanjakana tsy manana vola anaovana an'io io anina io e andrasana ny mety ho toy ny ity fifampiresahana teo amin'ny roatonta androany ity andrasana ihany koa hoy ireo mponina ny toy n'ilay resaka tanamasoandro sy ny mikasika ny tanin'izy ireo ireo mponina ireo izay nanamafy hatrany fa tsy misy olana raha ilay efapolo sy telonjato hektara tany mpanjakana no anaovana tetikasa na anamboarana lalana dia izay ihany koa no hoentsika amin'ny sendivetivety ao anaty doka foy ny fisolokiana tao fisolokiana tany no vaovao makasika an'izay eo ihany koa ny olany mpanao reo mpisehatra amin'ny fanaovana sira ny toliara hapahany amin'ny fanadiadiana zy vaovao misongadina mbola hoentina aminao rehefa aveo mandrapitafa vetivety ary Raikitra ny zarakadò ao amin'ny Telma. Zarakadò miaraka amin'ny Finday Telma anomanana ny avy fiainam-bidigoavana amin'ny iFeel Prime sy S Prime miampy bonus mega isurfena amin'ny fotoana rehetra. Araraotiaignana mba tsy ho diso anjara, hitanao eny amin'ny Telma Shop akaiky anao na tsy dio ny page zoma.mg. Université PEF. Parcours études et formation. Département formation en ligne. Étudiez en toute liberté où que vous soyez. Rejoignez notre programme de formation 100% en ligne pour décrocher des diplômes habilités par l'État. Licence et master. Regroupement en ligne avec interaction. Cursus adapté à la situation des travailleurs en quête de promotion professionnelle ou de reclassement au niveau de la fonction publique. Équipe pédagogique dynamique pour assurer les mentions de votre choix. Informatique. Options, administration réseau, génie logiciel et base de données. Management et administration des affaires, options, finance et comptabilité, entrepreneuriat, droit, diplomatie et relations internationales, options, droit public, droit privé, diplomatie et relations internationales. Rejoignez notre programme de formation 100% en ligne, Université PEF, l'excellence à portée de main. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. Mamerina ny arabatra ny tombo klasy tombo vavy tonga soindray ato anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-bavao amin'ity ala ity olona manodidina ny valopolo no nilaza fa voasoloky tamina resaka tany ka nametraka fitoriana teny amin'ny fitsarana nosy ny maraina teo vola manodidina ny valopolo tapitrisa ariary no efa azon'ireo agence immobilier miisa telo nandraisy ny karakara azy ireo raha ny fitarainana voaray kaeton andriatsilavo Fivarotana tany nataona agence immobilier misa telo hita tao anaty tambazotra an-tserasera no niatombohan'ny olana ho an'ireto olona nametraka fitoriana teto amin'ny fitsarana ireto natao ny dingana rehetra azona ny tany efa maro ireo nandoa vola saingy taty aoriana tsy hita ireo agence immobilier misa telo ireo rehefa nataonay ny fandiny dingana rehetrarehetra nandoa vola za rehetrarehetra misy ary efa vita vola nefa ny avy eo izy a tsy hita tsy fantatra zay tena momba azy a le taratasy acte de vente a tsisy vita ny hoe mahazo titre tsisy vita tsy hoe tsisy nininina mihitsy dia brao nefa ny amin'izao fotoana izao efa mikatona io tena manana brao izy a manana nify manana nify izy manana nandoa nify sy statistika izy a nefa ny tsy tanay izy hatramin'izao dia atsonina zareo ireo a tsisy mandray a na amin'ny borao ary amin'ny katona daolo ny borao any a numéro any commercial ny le madama sy le tompon'le agence toerana maro no ahitana ireo tany ireo alasora ampangabe anjomakely krokofarma ivato
rangaina voalohany sy faharoa ilafy, imerika sinina, ivato fiakarana, manandrina ary esoaviny merina. Raha ny fanazavana hatrany, vola hatrany amin'ny 800 tapitrisa ariary no efa lasan'ireo agence immobilier misy telo ireo, tamin'ireto olona nametraka fitoriana ireto. Ireto farany izay mahatsiaro ho voasoloky, manoloana izao toetra raha izao. Nanatsiaro sady fanandoa vola izay, sady tsy fandrebirebena, tsy fandrebirebena fotsiny ohatran'ireny taonao ireny, ireny ohatrany hoe zavatra tena marina nefa ndefa tena nodidinay ilay izy tsisy mandeha amin'izay lonina hatramin'izao. Inona ny antony anodiny an'ny agence any amin'izao? Misy dika an'izany. Ihany dia mahasa taonay voalohany dia izay firy ampatsivinay an'ireo olo lazainay amin'ny manam-pahefana ambony izany izay mahefa, mahefa lehibe indrindra mba hijery akaiky ty ataontsika hoe fandrebirebena na fisolokiana mihitsy ary no azo atao fisolokiana vakileta satria izay efa ho 80 isa ato anatin'ireto misy dosie manaprofo an'izany daholo ato. Angatahana hoy izy ireo ny tompona andraikitra isanambaratongany hijery akaiky izao fisolokiana avolenta izao. Rehefa tsy azo ny tany, tokony averina ny volanay hoy izy ireo. Iazo ny mahajanga vetivety sika ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Nahatra 8 andro ny fampiofanana mikasika ny ady amin'ny dorotanety nomeny ireo mpiasa eo anivo ny fahatrarovana eto amintsika amin'izao fotoana izao. Fampiofanana izay natao tao amin'ny parka nasionala Karafantsika. Mpampiofana frantsay no nizara ny atrakefany sy nizara fitaovana maro tamin'ireo mpiofana miisa 350 ahafahan'izy ireo miatrika ny ady atao amin'izay resaka afo sy ny dorotanety izay. Anja Robert Kolomajanga. Tao anatin'ny 8 andro ny fiofanana sy ny fifanakalozana traikefa mikasika amin'ny ady amin'ny dorotanety ao anatin'ny faritra rovana sy ny manodidina azy izay nokarakarain'ny Madagascar National Park. Izany natao dia ny mba hahafahana mifehy ny fidadasiky ny afo amin'ireo faritra rovana. Fiofanana izay natao teto amin'ny parka nasionaly Ankarafantsika. Ny tanjony moa amin'ity taogno 2024 diavintsika ity dia mba hahafahana mifehy ny fidadasiky ny afo izay mety hitranga ao anatiny na magnodidiny ny faritra rovagna zegny tanjona amin'ity formation atao ity. Ary ao anatin'izany koa dia ny fifanakalozana amin'ny fahaiza-manao, indrindraindrindra moa ny formateur antsika na ny mpampiofana dia avy any Frantsa. Dia ny fahatelo farany zany amin'izay tanjona izay dia fijerena teto ifotony izay nataon'ireo mpampiofana ireo manakory ny zava-misy eto ifotony mikasika izay afo izay mba hahafahana maminaviana inona ny fitaovana izay tokony hifanaraka amin'izay ady amin'ny afo eto amin'ny parka nasionaly Ankarafantsika izay. Tafiditra ao anatin'ny fanomboan'ny fiaramiasan'ireto mpampiofana avy any Lafrantsa ireto araka izany ny fampitaovana ny parka nasionaly Ankarafantsika sy ireto mpandray anjara izay miisa 350 ireto. Eo amin'ny 63 ny mpandray anjara, izany hoe misy avy ato amin'ny Madagascar National Parks, indrindraindrindra moa ny avy ato amin'ny parka nasionaly Ankarafantsika, misy avy any amin'ny réserve naturelle intégrale Tsaratanana, dia misy avy amin'ny parc national Sahamalaza avy any Maromandia igny, dia ao koa ny avy ao Baie de Bali, misy avy any Mikea, avy any Zomby Tsivohibasia, Kalambatritra ary Midong du Sud zegny any atsimo. Eo amin'ny 23 eo eo zany ny solotaignan'ny ponigny na solotaignan'ny fokonolo izay mipetraka magnodidiny aire protégé io no mandray anjara ato. Ary mbola ho fanampin'izany koa ny partenaire ny parc national Ankarafantsy, ny planète Mada ary ny Fosa Team no mandray anjara amin'ity fiofanana izay atao etony ity. Zava-dehibe ny fiofanana toy izao mba hahafahan'ireto mpandray anjara reto vonona avy hatrany sy hizara ihany koa ny traikefany any amin'ireo faritra izay hiasany. Ny tanjona ity fiofanana ity izany dia ny mba hananana fahavononana izany, hananana ekipa fahavononana amin'ny fiatrehana ny afo amin'ny fotoanany afo. Dia izay miofana eto izany handeha hampita amin'ny ekipa sasany izay mbola tsy eto ahafahana
samy miara-miatrika an'ilay fahatongavan'ny hafo zany amin'ny fotoana ny hafo. Noentina namarana ny fiofanana teto ny fampiarana amin'ny ady amin'ny doritanety toy ny fomba tsy hitaran'ny hafo sy ny famonoanany hafo amin'ny alalan'ireo teknika izay nozaraina nandritry ny fiofanana. Fa delegasiona morisiana izay mandrara amin'ny karazana sehatra samaro no tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ijery ny zava-misy ny toetra raha amin'ny lafiny toe-karena. Tanjona ao anatin'izay ny siny fifanakalozana ara-barotra sy ny fampiasam-bola ho fampandrosoana ny lafiny toe-karena eto Madagasikara fitinikoloana. Tsy fisian'ny foto-drafitrasa amin'ny lalana sy ny herinaratra. Ireo amin'ny akapobeny no sakana sy olana goavana eto Madagasikara raha nitatitra izay nataon'ny teo anivon'ny maso ivon'ny Frantsa eto Madagasikara tamin'ireo delegasiona morisiana tonga eto an-toerana amin'izao fotoana. Isan'ny mijaly amin'izay foto-drafitrasa izay ny any amin'ny faritra raha ny fanazavana trany raha ny antotanisa 5700 ny sehatrasa tsy manara-dalàna tamin'ny taona 2020 ary ny 5700 amin'izany no sehatry ny fambolena raha toa ka 5700 ny sehatry ny famokarana sy orinasa. Misy ny olana amin'ny foto-drafitrasa izay ny antony voalohany mampiakatra eo tany tsy fananana izay io ny resaka olana amin'izay foto-drafitrasa izay indrindra ny lalana sy ny herinaratra. Fantatrareo tsara izay misehatra amin'ny tsy miankina io fa zava-dehibe amin'ny toekarena amin'ny fanamafisana ny herinaratra. Misy fotoana ireo mpamboly tsy afaka mampiakatra ny vokatra amin'ny vanimpotoanany rivo-doza ka lasa mitokamonina izy ireo. Ireo no isany mampalemy ny toekarena isaky ny faritra. Mazava ho azy mila jerena hoe ahoana ny hafahana mandingana izany. Iray amin'ireo firenena mampiasa vola betsaka eto Madagasikara raha ny aty amin'ny ranomasy be andehanana ny atsy amin'ny nosy Maurice na eo azy ireo olana samihafa ireo isany amin'izany ny sehatry ny tekstila sy ny informatika. Tanjona amin'ny fiaonana araka izany ny ahafahan'ny firenena roa nitonta manamora ny fifankanalozana ara-barotra sy amin'ny fampiasam-bola. Ny fianakalozana aloha zany bon amina ao anatin'ny fotolom-pifanatontoloana hontsika izao dia dikan'izay zany a tsy maintsy mifanakalo na ara-barotra na ara-bola na ara-teknika amin'ny zao tontolo izao dia Maurice ohatra ny firenena zaiky tena akaiky atsika ary be da be ny zatra tadiavin-dreo aty amintsika zany na resaka vokatra na resaka olona fa na sisisia sinsisa. Misy koa nefa zany a ny partage teknika zay hoe partenariat teknika zay mahazo atontsika Maurice hoe zavatra iny zany mba hozaraigny aty koa. Raha hitantsika zao ohatra ny resaka tourisme Maurice efa amina million tourisme ny aminy a tsika zany niezaka mety misy fiaraha-miasa hipetraka zany hoe mety misy circuit sady amin'ny Maurice mankaty Madagasikara mety azo atao zany a fa tsy maintsy ao anatin'ny fifanakalozana foana no afahana manao an'izany zavatra zany. Araka izany orinasa miisa 250 no tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana hijery ny zava-misy amin'ny lafiny toekarena eto an-toerana. Mahery ny 200 ihany koa ireo orinasa maorisianina mivondrana anatin'ny CCI France Maurice miara-miasa amin'izany. Maresaka iraisam-pirenena vetivety mitoetra ny fifandonana mahery vaika eo amin'ny tafika israelianina sy ny vondrona Hamasa amin'izao fotoana izao. Mitoe-ankilan'izay ny fametrahana fifanarahana hampitsarana ny ady ahafahana mamototra ireo takalonaina hampelatana ny Hamasa. Taorian'ny dinika notarian'ny Katara, Ezipta sy Etazonia. Dia izay ihany koa no entintsika manakatona ny fampilalambavao amin'ity alaity ny tampany fampilalambavao ny tapitratra eo fa ny fandaharana ato anatiny zao alina izao dia mbola maro isan'izany ny fandaharana manokana mampafantatra bebe kokoa ny asa sy ny andraikitra sahany mbeanjeritrena ny Brao Nasionaly misahana loza voajanahary izay anasananao hatrany. Mandrapitafa ao amin'ny rahampitsonay tompo klasy tompo vavy aloha tompo.
Université PEF, parcours études et formation. Département formation en ligne. Étudiant. Université PEF, nanou tchawanato, ni fin palalambaobo. Université PEF, l'excellence à portée de main. 5G Bethelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.